Masongorodina. Nosoratan'i. Nantenaina. Ireo hanome aina ny tantara. Naiaravia. Miantsa Randrianarisoa. Miaraka amin'i. Daniel. Rafens. Nandray feo. Roberto. Nandrindra ara-teknika. Sarobidy Stella. Nanatontosa. Vahatra nasaina. Aody ranabavy ô! Mandroso ianao dia aza miteny mafy fa mbola matory ramatoa be e! Nanahoana hono dokotera e? Hum, nisy fanafody maromaro novidiana fa efa mba tonitony izy io. Hay kosa! Ilay daroka nahazo azy fotsiny no tena tsy mahatafahetsika ny sandriny. Fa inona no tena antony nahatonga an'ilay resaka e? Tokony mba niantsoana mpitandro ny filaminana ihany fa tsy nahavelavela fotsiny tamin'izao ka! Ka za koa aza anie tsy nahita nentim-bohany e! Izy efa nivalan-doatra, niampatra teroa novelombelomin'ny olona ny tratrako. Hay e! Raha ny filazan'ilay tovovavy niandry fiara karetsaka teo dia hoe nilalao zanak'olona hono izy, dia nibatainy hono ilay zaza dia nolazainy fa zanany io. Dia niantso vonjeo izany ilay renin'ny zaza hoe misy mpangala-jaza sy mpangarom-bavy io e! Dia iny koa ry tsy mataho-tody rehetra fa tonga dia namono sy nisambotra azy. Tena loza! Loza hoa! Zay izany le nazavain'i Bera hoe miverina miaina ny lasany rehetra ny mararin'ny Alzemera. Noheveriny fa ilay zanany tsy azo izany io zaza io ko. Mila mieritreritra isika ry Lanto ka. Mampalahelo ny toy izao ka. Tena mafy ka. Izao sisa no nifaran'ilay reniko. Misy fahadisoantsika lehibe e. Tena manaiky aho. Isika koa dia anisan'ny tompon'andraikitra amin'izao zavatra izao. Aleo fa averintsika eny amin'ny tranony izy satria hay anisan'ny antony iray lehibe mampitombo ny aretiny ny namindrantsika azy tetsy sy teroa. Efa nifona tamin'i Bera ary efa nanaiky izy e. Dia aiza izy ny apetraka raha izany? Ilay tranon-drazana nefa tena efa simba be mihitsy ko. Itony foana izay atao e! Aleo izy aloha ampodiana fa ndrao ho fatifaty foana aty. Humm mety mihitsy izany e! Fa zao e! Hein? Asa ianao raha mbola miombon-kevitra amiko na tsia. Hein hoe ahoana? Te hizara ny fananana, aleo mifamory isika dia atao ny fizarana e! Mety aloha izany e! Sady hitanao ihany ny asako f'efa lasa tsy dia mandeha amin'izay laoniny ity intsony ko. Zany mihitsy ko. Mila vola koa aho. Hum, aleo mihitsy ilazana izy telo mirahalahy dia zaraina ny fananana. Fa i Papa anie hono ka nanao didim-pananana e! Araka ireny efa nambaran'i Mamy ireny tamin'izy mbola salama ireny dia hoe misy anjara mibera nofaritan'i Papa any. Ka zany kosa ve moa lavintsika e! Iaraha-mahita ny fitiavan'i Papa sy Maman'i Bera, ary indrindra indrindra ny fitiavan'i Bera azy ireo hatramin'izao. Io didim-pananana io anefa tsy azontsika raha mbola eo Mama. Ssss! Oh le fadala io koa ve ataony inona intsony izany? Aleo isika fotsiny no mifandamina tsara. Tsia ry Rivo a! Fa ahoana? Tsy mifanaraka anao amin'izany kosa indray aho. Dia ny lasa aza ve efa nanenenana ny tsy firaharahiana azy dia isika menaky ny ainy indray no hamery zo azy? Fa ahoana e? Tsy ekeko kosa ka. Aleo ho azy madiodio ihany ny atsasam-pananany. Ka ataony inona aza e? Tsia ry Rivo a! Na ny lalàna aza dia tsy hamela anao amin'izany mihitsy. Sady reninao anie io e! Fa angaha kosa moa very ny fananany e? An'ireto taranany ihany izany. Sa tadavinao le bera kely io no hanao ny ataony amin'ny atsasam-pananany ao? Aza manampy trotraka eo intsony ianao fa tsy hanao an'izany bera. Dia inona ary izany no atao e? Ny ahy ny masaka ato an-dohako dia mizara fananana ihany. Dia samy manao izay hanaovany ny azy any amin'izay avy eo. Aa, dia izay fantatrareo ary atao e! Za manaraka fotsiny. Fa raha ny amiko a, dia handeha hanonitra izay tsy vitako tamin'i mama. Manenina sahady aho. Zany ve ry Landy? Fa tsy hifamikarakara azy aza ve isika izao e? Enao koa zato toa mivadivadika ohatran'ny inona indray ka. Ny mpiara-belona no manao ny ataony dia enao indray no mandray ny tsiny eo. Humm, tsy Rivo a. Ampisainako sy andinihako tena fatratra izao fahavoazan'i Mamy izao. Zay ary aloha fa ilazao ihany izay raha misy ny manahirana e. Humm. Nitsidika fotsiny aho. Eny ary e. Ka izy moa ity matory be. Zay fa veloma indray aloha e. Rehefa salama afaka mitsangana izy dia aterintsika fa antsoy aho. Zay an! Bebe a! Dry. Matory sa nankaiza? Ay, maty aho e! Vonjeo aho rainy a! Marary aho e! Oay! Lozako marina! Tena tafiakatra ao ambony ao Bebe zay! Ary toa tena mitory eo be! Bebe a! Bebe! Izy izao e! Tapaka ny tongotro e! Ay! Ty le voaresaka teo. Latsaka tao elakelan-gorodona angamba ny tongony. Rainy a! Marary re ny tongotro kanefa le zavatra mbola ao daholo e! Fa inona no nataonao taty ry Beby a? Loza! Jereo fa maratra sy tratran'ny fantsika ny tongotrao. Jereo ange e! Fa maninona ato ianao e? Ka nanaraka mamany niakatra taty aho e! Misy zavatra asehoko azy dia hay maty aho mama, marary aho e. Andraso aloha sintomina moramora sao tratran'ity Arsima ity indray vao loza eo. Inona ary no mahatonga an'i Bebe tsy tafapetraka mihitsy fa ato amin'ity efitra ity foana e? Sady vao tonga ato dia io gorodona io ihany no kilalaony. Hum, ao, ao bataiko moramora ianao. Ary azy azy rainy teo, aiza dadanareo e? Mbola naka omby angaha? Humm, andeha aloha tsika hidina fa lasa naka omby sy sy mamanao e. Hay moa, ary iza ianao? Zanak'i Ravelo mpivaro-kena angaha? Eny ry bebe a, zanany aho. Hidona kely izany ianao? Ie, izy ity. Humm, fa tsy hiresaka aminao aho raha mbola manao toa izao ianao a. Jereo ange e, maratra be ianao. Ary aleo aloha ampitoeriny eto dia hakan'le mpitsabo mpanampy roa hikarakara ny feriny. Inona indray izao no nambaran'ireo zanany amin'izao fahavoazany izao? Tena tsy tokony niala kely intsony koa aho teo iny ka. Hum, mipetraha tsara aloha ianao fa andeha hitady dokotera. Eny e. Eh, voalevina soamantsara iny izay mama ry Bera ka dia misaotra antsika isika. Very ary zareo a! Very kilalao! Izay letsy no anjarany a! Mafy koa anie ny mahazo azy e! Sady afaka ho aiza milahatra efa voasoratra moa isika e! Samia mahery daholo e! Hitanao tsara moa ry Bera ny ady saritaka mahazo anay amin'izao fahabangana izao a! Indrindra ny amin'ny tsy fanananay porofo amin'ireo taratasy tanin'ny Papa sy Mama intsony. Nobodoin'ireo rahalahin'ny Papa daholo ny ankamaroan'ny tany. Lazainy fa azony ireo fa novolen'ny Papa sy Mama fotsiny. Niandry ny fahalasan'i Mama fotsiny ry zareo dia izao. Ialahy no teto akaikiny teto hatramin'izay e! Mety ho marina ve fa azy ireo ny ankamaroan'ny tany novolen'ny Papa sy Mama? Misy aloha ny azy ireo e! Fa tokony mba hiara-hientana ihany nareo hikaroka ny marina. Izay koa no anisan'ny nararaotan'ny olona anareo. Variana mivarotra fotsiny nareo. Zao ka lasa vadiko boribory. Eny lesy a! Dia ilay tany saika hatolotray ho an'i Laza anie dia lasan'i dadatoa Ralay Ralay koa e! Ka izay moa mba efa samy nigoka ny anjaranay tamin'ireny fahavelon'i Mamy ireny fa nifanaraka izay fa ity tranon-drazana ity no atolotray anao. Eny e! Satriko tokoa raha ity no omenareo ahy. Humm, saingy aleo atao ara-panjakana ny fanolorana azy fa ity aretina ity mantsy tsy mifidy. Mety ho za, mety nareo no voany. Aza miteniteny foana re ry Bera a! Ekenao ve aloha izany hevitra izany e? Nareo aza moa nahafoka dia isaorako anareo betsaka izany e! Soa aza izay fa efa nahavita ilay trano be ery ery iny ataonay ho solon'izy ity ety an-tanindrazana e! Fa dia karakarao ary mahaiza miaro fa hitanao fa tena latsaka an-davaka izay e! Ritra ny teo am-pelatanana. Ny fananana nigazan'ny olona daholo. Eh, efa izy ity fa dia isaorako nareo e. Matokisa fa mbola eto ny tranon-drazanareo namatotra antsika. Misaotra ry se a. Anatra ho an'izay mandre ny tantara koa moa izao zava-miseho izao e! Aoka samy handray ny tandrify azy, na ny zanaka, na ny havana, na ny mpiara-monina. Marina tokoa ny an'ilay e! Soa lava ahay hamindra ary soketa ahay hitrako. Anatra ho an'ny rehetra izao nahazo anay izao, fa dia samy ho ela velona mba hiara-hanarina ny rava e! Bera a! Bera! Fa angaha mbola tsy manomboka miasa ihany fa inona ihany izao dobodoboka izao e? Ka tsy maintsy ongotana tsirairay anie ity hazo tombony ato ity e! Efa boboka sy tapatapaka dia mila malina tsara. Ein! Ka ito ary ny sakafonao e! Midina aloha aty ambany. Tena misaotra betsaka re ry Nenifara a! Efa revona mihitsy aho. Eh! Mahatsiaro an'i Mama sahady aho izany ry Bera. Eh! Iza koa moa no manadino e! Fa dia loza koa anie ny nataon'ireo anadahiko ry Bera e! Fa ahoana? Hay nanaovan'izy sy ry dadatoa vazaha mody miady a! Aiza ka mahazo vola an-tsokotsoko any amin'ireo rahalahin'i dada hono ry zareo dia tsy mba mahazo a! Izany? Mafy anie ny entiko ry Bera e! Izaho mahantra ka tsy jeren'ny olona akory. Raha tsy misy ireo fiompiana nomenao hokarakaraiko ireo angamba dia asa fotsiny. Dia miezaha miarina e! Hain'Andriamanitra foana ny mandahatra ny fiainanao ary tena namonoan'i Nefara koa mihitsy azany e! Loza! Bera! Iey! Mikisaha ianao aloha fa misy tany miraraka anie io e! Loza! Bera! Oay! Tototra ato marina! Bera! Nenjeran'i Lery amin'i Bera! Bera! Aiza ianao izany e? Hiantso olona ve aho aloha e? Ô ry Bera a! Tsy maninona fa mialà teo ianao fa mbola enjehina io amin'io a! Alao fotsiny io azon'ny valana io ialahy teo. Oay! Tena nirodana marina. Afaka ve ianao e? Ary andao hivoaka fa sao ny trano iray manontolo no nirodana amintsika ato. Tena saika rarahina ihany. Loza mihitsy. Tsy maninona intsony io e. Fa le vary sy laoka no tototra ao. Nenifara a! Fa inona ireo? Inona? Biby ve? Mama! Aa! Mangina ianao fa tsy biby izany io fa fa inona ireto? Zavatra mifono. Mifono lamba. Taratasy maro be. Nenifara a! Bera! Bera! Avotra aho marina! Reto! Reto daholo le firavaka! Reto koa ny taratasy tany rehetra! Bera! Misaotra an'Andriamanitra! Marina izany marina! Zay izany no nahatonga an'i Bebe tsy nafoy an'ity efitra ambony ity. Dia izany koa ny antony namotehan'ny gorodona tato hatramin'izay, nampirimany an'ireto zavatra ireto. Aa! Fanananareo ireo, harenan-dray aman-dreny ka mieritrereta tsara. Isaory ny avo ary isaory Bebe nahay nitsinjo anao. Resy ka hiarina. Dia lalina ny fandaharan'Andriamanitra ka. Misy dikany daholo kay ny fanapiahany ny mason-gorodona isaky ny mihetsika. Bera a! Diso ve aho raha hangataka aminao e? Aleo mba averinao amiko ity trano ity fa hosoloiko izay tianao re a! Tsy maninona mihitsy. Sady ndeha ho savaina ireto antontan-taratasy ireto fa tsy maintsy ato ilay taratasy manambara fa nanao didim-panana ny Papa ary ho hita eo amin'izay koa ny marina rehetra e! Rahampitso ihany aho dia hampiantso azy telolahy. Hanatona vadintany izay ary ho hita eo ny tohiny. Aza manahy be etra fa tsy ho very anjara ianao a! Mety izany ry Nenifara a! Tsy misy afa-tsy ny manara-dalàna ihany fa dia hanampy anao aho raha ilaina. Dia misaotra indrindra re a! Fa diso ve aho raha tsy zaraiko amin'ireo anadahiko daholo ireto firavaka ireto e? Humm, alaiko aloha izay mety amiko rehetra dia omeko ny anjaran'ny zareo e! Za aza efa namoahan'ny zareo vava be hoe ny vehivavy hono tsy mitovy anjara lova amin'ny lehilahy izany. Tsy marina izany, samy manana ny fomba-tany ny tsirairay, any an-kafa izany mety fa humm. Aleo manatona ny mpahay azy ihany e! Humm, izay hoa. Arovy ny zonao. Ary mijoroa fa samy zanaka. Zaranao aza napoitra amin'ny mason-gorodona ny marina rehetra afahanao miady ny zonao ary miaro ny haren'ny razana. Misaotra anao aho Andriamanitra ô! Ary misaotra anao be da be koa ry Bera a! Fantatro. tokoa fa soa lavo hay hamindra ary soa kenda hay hitsako. Ary ho anatra ho an'izay manaraka izao tantara izao. Aza ahilikilika ny antitra fa izy no nahatoa izao anao. Masongorodona. Ilay masongorodona. Nosoratan'i. Nantenaina. Ireo nanome aina ny tantara. Naiaravia. Niantsa Randrianarisoa. Miaraka amin'i. Daniel. Rafens. Nandray feo. Roberto. Nandrindra ara-teknika. Sarobidy Stella. Nanatontosa. Vahatra nasaina.